Andraso, andraso, aza avadika aloha, hivavaka ho amin'ny volana septembre anao aho. Raha mino ianao dia zarao, dia hahita ny herin'Andriamanitra sy ny voninahiny ianao. Hivavaka tsika tompoko. Tompo ô, atolotro anao ny anjaran'ity olona ity. Ray any an-danitra ô, tsy misy zavatra tsy hainao atao. Manantona ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao aho. Tsy fantatro ny sehitra na fitsapana izay lalovan'io olona io fa mangataka amin'ny anara-maherin'i Jesosy aho ho an'io olona io mba handray fanafahana amin'ny fiainany. Tsy misy zavatra tsy hainao atao ary mino izahay fa hainao ny zavatra rehetra. Ny teninao dia tsy miverina aminao raha tsy efa mahavita ny asany aminay. Mba ho tonga amin'ny sitraponao. Ary ny sitraponao dia hitondra fiadanana fa tsy loza, ary hanome anay fanantenana ny amin'ny farany. Mitalaho ny fahasoavanao aho amin'io olona mijery io amin'ny fiainany amin'ity volana septambra ity. Mivavaka aho mba handray fanafahana izy, ary mangataka aho hiverina aminy ny fitahiana, ny fiadanana ary ny fitiavana. Ianao hanome azy fiadanana izay mihoatra noho ny fahalalana tsara rehetra. Tsy olombelona ianao ka handainga, na zanak'olombelona ianao ka hanenina, fa rehefa nilaza ianao dia efa hainao izany. Aoka ianao Andriamanitra ô hitodika hijery an'ity olona ity, ny ankohonany, ny fiainany. Matoky Anao aho Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ho Anao irery ihany ny hery, ny voninahitra, ary ny fahefana, mandrakizay. Amen. Raha mino ianao dia hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Zarazarao fa maro ny olona mila vavaka. Tahiana manokana Tompoko.